sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina Kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Faly magnano mbola tsara atsika jiaby agnan-tokantrano sy amin'ny toerana maro samihafa izay mitandregny sy manjotsy tapaka ity onjam-peo radio Faniry, radio manambatra atsika olo araiky ity amin'izao fotoana izao. Mitohy ny fitandrinasantsika ny tenin'Andriamanitra sy fandraisantsika i Kristy tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo vaky teny masina omeny eglizantsika, indrindra amin'izao vanim-potoana ny Paka izao. Amin'ity alahady fahaenigny amin'ny fankalazana ny Paka ity dia omeny eglizy loha hevitra atsika dia ny hoe vary zato aharo ny sompotra isika ao amin'ny eglizy. Manampy atsika amin'izy fandiniana izany loha hevitra izany toy ny kirafidirana manao hoe teny mahafaly no torio ary ataovy antsoavo, ailezo hatrany amparan'ny vazantany izao, nanafaka ny vahoakany ny tompo. Alleluia. Ndeha aro raisintsika i Kristy tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo vaky teny masina omeny eglizantsika amin'ity alahady fahaenigny amin'ny fankalazana ny Paka ity sy ny fampianarany ray aman-drenitsika dia Monseigneur Archevêque Benjamin Marc Caramarson. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, vaky teny masina voalohany, boky mitantara ny asin'ny apôstôly. Tamin'izany andro zany nisy olona nidina avy tao Judea nampianatra ny mpino vahiny tao Antiokia hoe raha tsy forana araka ny lalàn'i Moizy ianareo dia tsy ho voavonjy. Ka noho nefa nifanditra sy niady hevitra mafy tamin'ireo i Paul sy Barnabe dia izao no hevitra ny fagnarana. Iara-miakatra any Jerusalema i Paul sy Barnabe ary ny sasany amin'izy andanina, andinika amin'ny apôstôly sy ny pretra ilay zavatra ny adiana hevitra. Nankasitra ny apôstôly sy ny pretra mba amin'ny eglizy rehetra ny fagnazavagna nataon'i Pierre sy Jakoba, ka nifidy ny sasany tamin'izy rehetra izy ireo mba hirahina ho any Antiokia iaraka amin'ny Paul sy Barnabe. Dia i Joda zay atao hoe Barsabasy sy Silasy, lehilahy lohandohany tao amin'ny mpino no laniny.
ka izao no taratasina mitondrainy azy ireo. Ny apôstôly sy ny pretra ary ny havana iray finoana avy miaraba ny havana any amin'ny jentily izay any Antiokia sy Siria ary Silisia. Noho ny nandrenesanay fa ny olona avy taty aminay izay tsy nahazo teny taminay velively, nampitabatabanario tamin'ny teny sy nampitebiteby ny sainareo, dia nivory zay rehetra. Ka ny fanarakevitra ny hifidy olona irahina ho any aminareo, iaraka amin'ny Barnabe sy Paul malalanay, lehilahy nanao viverinienne ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Koa indreny i Joda sy Silasy ny rainay ilazambava izany zavatra izany aminareo. Sitraky ny fanahy masina sy izahay ny tsy ampitondra ny mavesitra anareo, afa-tsy izao zavatra tsy maintsy tandremina izao, dia ny fadianareo ny hena natolotra tamin'ny sampy sy ny ra ary ny biby ny koendena, mba amin'ny fijangajangana, soa ho anareo ny mifady an'izany. Veloma. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Vaky teny masina faharoa. Boky fanambarana ny soratan'ny Masinda Joana apôstôly. Izaho Joana dia nentiny anjely ampanahy tany amin'ity tendrombohitra sady lehibe no avo, ka nasehony ahy ny tanàna masina dia i Jerusalema nidina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra. Namirapiratry ny voninahitr'Andriamanitra izy ary voazavany kintana sy ny vato saribidy dia ny vato jaspa izay azo tarafina toy ny kristaly, sady avo ny lehibe ny mandany ary 12 ny vavahadiny. Nisy anjely 12 tamin'ireo vavahady ireo, ary nisy anarana voasoratra koa, dia ny anarany foko 12 ny zanak'Israely. Vavahady 3 no eo antsinanana, vavahady 3 no eo avaratra, vavahady 3 no eo atsimo, vavahady 3 no eo andrefana.
misy vato fanorenana 12 ny mandany tanàna, ary misy anarana 12 amin'ireo, dia ny anaran'ny apôstôly 12 ny zanak'ondry. Tsy nahita tempoly tao aho, fa ny Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra sy ny zanak'ondry ny tempoliny. Tsy mila masoandro ny tanàna na volana anazava azy, fa ny voninahitr'Andriamanitra no mamirapiratra ao aminy, ary ny zanak'ondry no fanilony. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alleluia! Velona mariny Jesu Tompo resiny ary ny fahafatesany. Alleluia. Indro ny rainy nanandratra azy nanome azy ny voninahitra. Alleluia. Ombatsika mianakavy aneny Tompo, ho tanteraka tokoa ne iza. Evanjely masiny dia Jesosy Kristy Tompontsika, nisoratany masinday joany, voninahitra ne ho anao ry Tompo. Tamin'izany andro zany Jesosy nilaza tamin'ny mpianany hoe, raha misy ty ahy dia hitandrina ny teniko izy, ka ho tiany raiko, ary ankao aminy izahay ka honina ao aminy. Fa zay tsy ty ahy kosa dia tsy mba mitandrina ny teniko, ary ny teny izay renareo dia tsy ahy fa any Ray izay naniraka ahy. Voalazako taminareo izany raha mbola mitoetra eto aminareo aho. Fa ny mpanafaka alahelo dia ny fanahy masiny izay irahiny Ray amin'ny anarako, no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra nolazaiko taminareo. Fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo. Tsy mba tahaka ny fanomezan'izao tontolo zao no omeko anareo. Aoka tsy hitebiteby na hatahotra ny fonareo. Efa renareo fa izao no voalazako taminareo. Handeha aho nefa mbola hiverina ho aty aminareo. Raha ty ahy ianareo dia ho faly tokoa amin'izao andehanako any amin'ny Ray izao, satria lehibe noho izaho ny Ray, ary izaho no milaza izany aminareo dieny ankehitriny mbola tsy tonga izany, dia ny mba inoanareo rehefa tonga izany. Alleluia. Izany ary kankalazantsika ny teniny Tompo, terane ho anao ry Kristy. Ry kristianina
ava malala mandeha dia mandeha tokoa ny fotoana efa lahady fahenina mipaka izao ka sy magaga raha mampitotoka antsika sahady amin'ny aorinan'ny paka izany hoe ny ivelomantsika ny paka ary izay no andraindrayntsika indrindraindrindra satria sy tanjona ny fankalazana fa ny fiainana azy no zava-dehibe ary naverimberitsika matetika izay sy ho tanteraka nefa izay raha sy ho anivosika ny fanahy masina ary raha sy an-tany ny fanahy masina isika ka izay indrindra amin'izao lahady fahenina ampaka izao ireo vakiteny aroson'ny eglizy amintsika dia mampiditra sika lalindalina koa amin'izay fiainana aorinan'ny paka izay raha nandritra ny alahady 5 izay isika dia nentanina amin'ny alalan'ireo vakiteny araka ny averimberitsika teo isaky ny alahady dia mampisongadina toe-panahy Kristy anankiray ny vakiteny ny mampisongadina ny toe-piainan'ny Kristy mba ahafahasika manahaka ny Kristy ka ivelomasika an'ny Kristy ahatonga antsika ho Kristy mpiarabelona ka raha tadiditsika sara tamin'ny alahady lasa teo dia i Kristy mpiandrony tsara no alalintsika ny alahady talohan'izay moa zay dia hitasika ihany koa tamin'ny alahady faharoan'ny paka ny Kristy endriky ny famindrapon'Andriamanitra mba hivelomantsika an'izay famindrapo izay sy fifamelan-keloka io no lalana mitondra amin'ny fihavanana sady kristianina no malagasy ka anasitrana an'izao tontolo izao anisan'izany koa tamin'ny alahady ny paka ireny no nalalanenasika ihany koa any Kristy fotopoloka ka raha ao aminy tsika mifikitra ao aminy dia mamokatra be tokoa ka izay indrindra ry kristiana ava malala amin'izao alahady izao dia nitanjona amin'ireny fanolorany eglizy ireo toe-piainana sy toe-panahy ny Jesosy ireny dia mba hanampy asika tokoa ho tonga kristianina Kristy mpiarabelona amin'ny olona ka sy miady rery isika amin'izany na koa aza vokatra n'izay fananasika ny toetrany Kristy izay dia hikombona isika fa irain'ny Kristy tahaka ny Kristy ny rain'ny Trinité masina dia irainao koa isika ka nomeny Jesosy ny fanahy masina izay niasa tao aminy isika kristianina ka ahatonga asika ihany koa ho hiraka eo anivon'izao tontolo izao ary indrindrandrindra koa niasa ny fanahy masina izay nampibaribary ny fiombonany ny Trinité masina raha izanaka sy fanahy masina ka raha te hiombona amin'ny Kristy tokoa ary sika ho Kristy mpiarabelona dia mitoetra ao amintsika ny fanahy no mampiombona antsika amin'ny Kristy ahatonga asika ho ray aina aminy ka ahatonga asika tahaka ny Kristy anatanteraka ny sitrapony ray hitandrina ny tenin'Andriamanitra ka ahatonga asika tahaka ny Masiny Maria feno ny fanahy masina rehefa nilazany ny Arkanjely Gabriely ka nilaza hoe aoko tanteraka amiko araka ny teninao dia tanteraka tokoa izay teniny izay satria lasa zary renin'Andriamanitra tokoa i Masiny Maria ka izay koa isika ihany koa rehefa ao amintsika izay fanahy masina izay dia tonga ray aina amin'ny Jesosy sika Kristy mpiarabelona ka araka ny fantatra sika dia i Masiny Maria rehefa avy nandray an'i Jesosy dia nitondra azy teo anivon'izao tontolo izao ka izay koa isika irainao koa isika hitondra an'i Jesosy eo anivon'izao tontolo izao ka aokary ho sapatsika izay rehetra izay ry kristianina havana iomanantsika amin'ny fankalazana ny Pentekoty ka raha mitandrina ny tenin'i Jesosy tokoa isika ary ray aina aminy ary izay ny antony nanavozasika nitoky tamin'ny batemy tamin'ny sabosy masina ka nahatonga asika olom-baovao sy zavaboary vaovao ka irainao koa isika anambara an'i Jesosy
eo amin'ny mpiaravelona amintsika ho tabernakla velona tahaka ny Masiny Maria, ka ho mpivahiny ny fanantenana amafy havaliana, amafy fanantenana, amafy fiadanana, amafy fihavanana sady kristianina no malagasy anasitrana an'izao tontolo izao. Fa indrindra moa amin'izao vanim-potoana iainasika izao tontolo izao izay very fanambola velona, ka raha miombona amin'ny Kristy tokoa isika dia zary génération mpanorona, anorona ny fianakaviam-ben'Andriamanitra, ola raika frately tutti. Sy hirery isika no anatanteraka izany ry kristianina havana, fa araka ny nampanantenain'i Jesosy ao amin'ny evanjely, raha misy ty ahy dia tandrina ny teniko izy ka ho tiany raiko, ary eo ankeo aminy izahay ka honao aminy. Satria honina ny fanahin'Andriamanitra sanatria sy hoe tahaka ny tromba isika raha mandray ny fanahin'Andriamanitra, sanatria izany satria ny fanahy raisika dia fanahy mahatonga sika olom-baovao. Sara tokoa eto no manazava foy mikasika an'izay, satria misy olona mampifangaro ny fanahin'ny tromba sy ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahin'ny tromba araka ny fantatra sika dia zavatra ivelany ilay olona, fa ny fanahin'Andriamanitra ao amintsika, iray aina aminy, mamelona antsika ao anatsika ao, ary tsy mila antsoina tahaka ny miasony ny fanahy amin'ny tromba, fa manaitana antsika mandrakariva mandavataona, fa ny fahotana indrisy no mandrakotra sika ka sy mahita ny asan'ny fanahy isika. Ry kristianina havana, Kristy mpiarabelona amin'ny olona tokoa isika rehefa ao amintsika izay fanahy masina izay, rehefa omen'Andriamanitra ny fanahy masina ka zary olom-baovao. Izay indrindra no ambaran'i Jesosy hoe, fa izay sy ty ahy kosa tsy mba mitandrina ny teniko, ary ny teny izay zarainareo dia sy ahy fa andraiko. Ary afatarana zany zahay ny mahao amintsika ao ny fanahy, ka io fanahy io manentana ny fiainantsika, mitarika antsika, dia isika mitandrina ny tenin'i Jesosy ka manatanteraka azy, ka ahatonga asika ombinaina aminy. Sy inona izay fa ny isika entan'ny fifankatiavana. Io no ahitasika ny vokatry ny fanahy masina, ka ambaran'i Jesosy hoe, mifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo, ataovy izao ho fahatsiarovana ahy. Sy inona no ambaran'i Jesosy amin'izany ry kristianina havana, fa ny fanompoana sy ny fahafoizana antoky ny fiombonana. Izay no mampiandro ny tsara azy, izay no mahafotoboloka ny Kristy, izay no mampifamindrapo azy. Ka raha miaraka amin'ny Jesosy isika, iray aina aminy, dia mamokatra ny fiainantsika araka ny sitrak'Andriamanitra. Io no lazain'i Jesosy ao amin'ny evanjely, ka ambarany koa anefa fa sy mandeha ho azy zay, ary ho indrindra izy maro ny zavatra tokony ampianarina anareo fa sy ho zakanareo, fa ho avy ny fanahy masina, ilay fanahy ny mpanafaka alahelo, dia ny fanahy masina izay iray ny ray amin'ny anarako no ampianatra anareo ny zavatra rehetra, tsy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra nolazaiko taminareo. Ny fanahy masina no irain'i Jesosy, ary izy no miasa ao amintsika ao, ary mahatonga asika ho Kristy mpiara-velona. Indrisy fa ny olana matetika araka ny fanambarasika teo, dia isika no manimba ny asan'ny fanahy masina araka ny fomba fiteny ankehitriny hoe sy connecté aminy tsika, satria connecté amina zavatra hafa, ka tsy magaga raha manaonao foana ka zary manapotika izany, ary zany ny ataosika hoe io no atao hoe fahotana. Ka izay indrindra ry kristianina havana, rehefa nandinika ireo tenin'Andriamanitra nandritra an'izay alahady dimy izay isika, ary nianaratsika ny toe-piainana sy ny toe-panany Jesosy, dia olom-baovao isika ao amin'ny Kristy. Ka sokafo ary ny fo amam-panahintsika, ka velasika hiasa ny fanahy masina ao amintsika ao, ka amin'izay
anana aim-baovao isika, anana heriny avy amin'izay fanahy masina izay, ka hiasa tahaka ny Jesoa anambara ny afatr'Andriamanitra eo anivosika, ka tonga tsika tahaka ny Jesoa nanambara hoe ato amiko ny fanahy masina, ny rainao itorony vaovao mafaly, anala zay mamatopatotra rehetra, mpanafaka alahelo. Ka isika koa feno ny fanahy masina dia ho tahaka izany ho Kristy mpiarabelona eo anivony izao tontolo izao izay very fanahy mbola velona, ary azo sika sara zany ny dikany ny asan'ny fanahy. Ary izao alahady fahenina izao dia efa manomana antsika amin'ny Pentekoty, ka raha entan'ny fanahy masina isika tahaka ny Jesoa eo anivon'izao tontolo izao dia hitondra an'ilay fanahy, ka sy ho very fanahy mbola velona isony ny izao tontolo izao, fa iroso amin'ny fanomborenana ny tranobe iombonana ahatonga ny rehetrarehetra ho fianakaviam-ben'Andriamanitra, ka isika zary eglizy olona velona, mpanorona ny eglizy tranon'Andriamanitra, izay trano iombonana ary izay sapasika fa efa potika ankehitriny noho ny fahotantsika. Ka rehefa feno ny fanahy masina isika na ilay fanahy nampanantenan'i Kristy dia hivelona tokoa an'izay Pentekoty vaovao, ka anorenasika fiainam-baovao ao amin'Andriamanitra eo anivon'ny eglizy kely dia ny fianakavian'Andriamanitra eo anivon'ny eglizy iraka, mba ho haim-baovao entan'ny Paka, ka ampianatra sika ny lalakombana, ampianatra ny manodidina antsika ny tena fiainana, ary hivelomasika ny fahamarinana, ary sy iza fa i Kristy izay fahamarinana izay, izy ny fihavanantsika, ka ho vonina isika hampanjaka ny rariny sy ny isiny, hikasaka mandrakariva ny soa iombonana, ka hatonga sika ho mpamafy fiadanana sy fandriampahalemana, ampizoro ny tena marina, ka ny fahamarinana hampiombona antsika. Ry kristianina havana, izay tokoa ireo rehetra ny tanisaisika ireo no antenaisika amin'izao sinoda izao, ka mahatonga sika mamerimberina hoe ho Pentekoty vaovao io fiainasika n'io sinoda io, satria hitondra sika mitoro lalana vaovao direktoara pastoraly, ka ingany hoentan'ny fanahy masina ny dinika atao sika rehetrarehetra, ka hatakatra izay lalana mitondra sika amin'izay fifanasoavana sy ny fifampisimbinana izay isika. Ka maireza ary re kristianina havana entan'ny fanahy masina, miteza ho entan'ny fanahy masina isika zay aby. Voalaza ao amin'ny vakiteny voalohany izany rehetra izany raha mitantara ny zava-misy tamin'izay fotoana izay ny boky ny asan'ny apôstôly, manambara fa rehefa avelasika hiasa tokoa ny fanahy masina dia iova ny fiainansika, ireo olam-piainana sy ny sezam-piainana dia zary aim-baovao, hery vaovao manosika sika sy hanampy asika anatanteraka ny afatry ny Kristy, hivelona ny tenin'Andriamanitra ka hamokatra be isika, ary araka ny voalazan'i Jesoa ao amin'ny evanjely hivelona ny tena fiadanana, satria sady miova ny fifandraisana amin'ny zavaboary, miova ny fifandraisansika samitsika, miova ny fifandraisansika amin'Andriamanitra, zary fifandraisana mitondra amin'ny tena fiombonana fa sy sanatria mifanapotika. Ka izay indrindra sy araky ny fandiniany izao tontolo izao, fa araky ny vokatry ny fiavozana nentin'i Kristy, vokatry ny asan'ny fanahy masina ao amin'isika, ka hatonga sika ahita ny marina, ahafantatra izay marina izay, ka hifankatia marina tokoa isika, hifanasoa, hitady izay soa iombonana, ka ho mpamafy fiadanana sy fanantenana. Izay no ambaran'ny vakiteny faharoa ao amin'ny bokin'ny fanambarana. Rehefa tanteraka izany rehetra izany dia nasehony ahy ny tanàna masina di Jerosalema, nidina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra, namirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra izy, ary voazavany kintana sy ny vato saribity dia ny vato zaspa izay azo hitarafana toy ny kristalina. Jerosalema dia ilay tanàna ny fiadanana sy masina, satria misy an'Andriamanitra. Izany koa no irisika amin'izao
isika makivaky ny herinandro vaovao izao anjaka eo anivosika tokoa ny Kristy masina ny fiainantsika raha Andriamanitra eo anivon'ny fiainantsika raha velasika hiasa ny fanahy masina ka aokary eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely eo anivon'ny fiarahamonina eo anivon'ny firenensika ka amin'izay hiata-pinaritra isika izay ilay Jerosalema ambaran'ny masindazoany amin'ny vaky teny faharoa naseho ahy ny tanàna masina nidina avy any an-danitra ry Jesosy Tompo eto nivonay tokoa ianao na dia efa niakatra any an-danitra azy miara-dalana aminay ianao mba hahatonga anay io Kristy mpiarabelona amin'olona ianao koa no nampanantenanay ilay fanahy masina mpanafaka alahelo mpanavao mpanazava ampafantatra anay ny lalam-pombana ka raha mitandrina ny teninao tokoa izahay dia ahazo izany fiadanana izany ka ho afaka mizara izany eo amin'ny mpiarabelona aminay ka hahatonga anay hoe ovy eglizy olona velona mianorona eto eglizy tranon'Andriamanitra zary taranaka mpanorona na dia eo ary zary sehitra sy ny zava-manahirana tsy misy atrehana dia toky fa ao aminay ny fanahinao anananay ilay fiadanana nampanantenainao ka ahafafinay amin'ireo manodidina anay ilay fampanantenana omenao anay ka hankahirinay izoro ho fahazavana eo anivon'ny mpiarabelona aminay Masiny Maria volana nazananao manokana izao volana May izao ka miaraha-tia aminay tahaka ny nataonao tamin'ny apôstôly ny talao amin'ny fanahy masina mila Pentekoty vaovao izao andro izao Masinday Josefa ray mpiaron'ny eglizy mivavao anay mba hanana fovonina ho avoazin'ny fanahy masina ka hirosy lalindalina trany hivelona ny finoana tahaka anao na dia eo azan'ny sehitra maro lavy maro samihafa aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. À toi Dieu.